Raha amin'ny tantaran'i David Jones sy Thomas Bevan indray no jerena, araka ny tantara izay hita taty aoriana, zafiafin'ny misionera nandalo teto izy, dia hita tao ny hoe nandalo tany Tsiranambato izany ny misionera, nandalo tany Analamalotra izany ny misionera, nandalo tany Ambavarano izany. Ka ity devant ity fiangonana ity zany a, canal izy io taloha, ka ho zay hoe raha zany tokoatra no izy a, tsy nandehandeha ho azy ny nanomezana ny fanjakana ity toerana ity koa fa ho tantara, satria mino aho fa nanitsaka ity toerana ity koa ny missionnaire mialoha ny hankany Analamalotra, ary porofoina maro zany na de hoe ireny tantaran'i Manarezy zany a, tantaran'ny Tranovato zany a, Tsy nandehandeha ho azy tokoa ireny fa misy tantara izay mirakitra anatin'ny dihy ny misionera David Jones Thomas Bevan. Hira fiderana ho anao ry Ray, tsy afaka ato am-bavako mandrakizay. Hira mampifaly, mampitony jaly, mampiravoravo fo. Ny talenta izay efa nomenao ahy, hiderako anao n'aiza misy ahy. Mba hamelon'aina, hampitony saina, hampiray ny miaina. Hira tsotra ihany, nefa na dia izany, ho anao tokoa no ikaloko. Raiso re ry Tompo, feo no porofom-pitiavako anao. Hira fiderana ho anao ry Ray, tsy afaka ato am-bavako mandrakizay. Hira mampifaly, mampitony jaly, mampiravoravo fo. Ny talenta izay efa nomenao ahy, hiderako anao n'aiza misy ahy, mba hamelon'aina, hampitony saina.